Vonona tanteraka ny zika groupe hiatrika ilay hetsika zika expo tafiditra ao anatin'ilay hetsika la grande brade de madagascar anomboka ho amin'ny rampitso etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy mahamasina tamin'ity androandroany ity moa no nametraka ny trano ivany avy eo anivon'ity zika groupe ity sy ny mpiara-miasa aminy rehetra ravakara andriamanala somary samoely no nanangona ny vaovao Efa vonona tanteraka ny zika groupe panouana officiel ni etsika la grande braderie de Madagascar spécial fête des mères ou taterana manomboka rapitso katramin'ny alady fahenina amby roapolo ny volana mai ho avy izao hitana trano eva lehibe eto amin'ny petit palais ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina zika groupe amin'io ka nampisalorana ny anarana hoe zika expo izany C'est un panneau officiel de l'Etsika la Grande Bretagne de Madagascar, en titre de Touracti. Il y a un tatère de l'Etsika la Grande Bretagne de Madagascar, en titre de la Mexica Group, c'est-à-dire. Nous avons une petite salle de 10 ans, un partenaire de la Mias, un Air Madagascar, un Chea, un Sina, un autre partenaire à téléphonie, si vous voulez voir, qui nous a mis en installation. Tout à l'heure, nous avons une petite salle de l'installation qui est à Tiki Tsoa. Manitana tsiretrezana ho avy amin'ny fotoana izay mifamezantsika efa andrasana efa ela ny mihina manokana zany izy natao taty amin'ny grande bretagne de madagascar satria eto zany ny hitana hoe accessible sady ny fangatahany maro moa zany a dia mora ny fidipidirana eto a milina ariary dia sady akaiky kokoa izy a no mitsinjo ny olona koa amin'ilay resaka fidipidirana zany a dia nanapa-kevitra ihany no anao an'izy tia atao amin'ny grande bretagne de madagascar Izy ny fandaminana manokana mahakasika ny fidiran'ireo mpitsidika ao amin'ny zika expo matipaika daolo zany aloha ny lamina teknika rehetrarehetra ho an'ny mpitsidika ny zika expo na nyfanona lalana avy any amin'ny vavahady a na izy miditra nyvavahady etsy amin'ny apitan'ny bazar de quartier na izy a etsy amin'ny gerbord fa misy lamina manokana zany a indication a andola anareo a miditra ty amin'ny zika expo tamin'ny petite salle Isan'ny mpiara-miasa amin'ny zika groupe mandritra io zika expo io ny Air Madagascar ka misy arak'izany ny tolotra manokana atolotra ho an'ny mpitsidika mandritra ny dimy andro sy ny hetsika eto tsaramariana zany fa miaraka amin'ny compagnie Air Madagascar ny zika groupe amin'izao fotoana izao a tant que partenaire zany satria izy ireo mpiara-miasa aminay aingana indrindra hitanay hoe afaka hitatitra ny zika groupe a aingana be amin'ny fatondrano eto Madagascar tolotra amin'izy ireo zany dia tsotra be hoe amin'ny vidy aloha bien international anankiray a namakany Guangzhou namakany Bangkok namakany Paris namakany Marseille a de 2,290,000 ariary a ny vidiny tapakila iray zay anao a famandrihana aty amin'ny zika expo raha mividy tapakila zotra alavitra na long courrier makany Paris na Marseille na makany Guangzhou na Bangkok dia azo fandriana amin'ny vidiny 6 alina sy 2,000 sy 3,000 ariary monja zany ary isy ihany koa ny fanomezana fahana amin'ny safidy na tablette 3D na imprimante photo atolotra anao marina fa ny standny zika groupe amin'io dia andraisan'ireo manao famandriana ilay ordinateur portable amidy amin'ny vidiny 5 alina sy 4,000 ariary monja amin'io ihany koa no andoavan'ireo mpianatra efa nisoratra anarany ny 5,000 amin'ny vidin'ilay ordinateur pour tous